Maro moa ny olona no milaza fa sangisangy ny zavatra ataon'i Andriamatoa Marc Tatandraza. Hoe aia koa ma, io tsy zavatra tsy ho tanteraka izany. Io resaka fanakorontanana saim-bahoaka fotsiny. Io zavatra andesina hanodikodina saim-bahoaka fotsiny. Izay izany no teny ataon'olona sasany an. Dia heverin'olona izany fa sangisangy an, izao zavatra ataon'i Marc Tatandraza izao. Fa eto aho dia manamafy an, fa tsy sangisangy ity ry havana, fa programa efa voapetrapetraka, programa efa voaomana ary zavatra tsy maintsy ho tanterahana eto Madagasikara. Izany hoe ity programa ataoko ity izany tsy zavatra hoe sangisangy, tsy zavatra hoe hoe ah revingadra io hoe nofinofy izany hoe manonofy nareo, revingadra izany. Za dia milaza aminareo fa tsy sangisangy ity zavatra ity ry havana. Fa programa efa nomanin'Andriamanitra, programa efa nomanin'i Jesosy Kristy nandritry ny taona maro. Impiry moa ny Baiboly nanao pub, nanao fanambarana mikasika an'izao fanjakan'Andriamanitra izao. Tsy haiko na ataonareo tsianjery maimbo an, le teny manao hoe Rainay izay any an-danitra, hohamasinina ny ho tonga anie ny fanjakanao. Dia hoy izy nareo hoe, ah, tonga anatin'ny fontsika ny fanjakan'Andriamanitra. I Jesosy tsy niteny tonga anatin'ny fonao ny fanjakan'Andriamanitra. Fa niteny hoe ho tonga anie ny fanjakanao, ny ety an-tany fa tsy ny ao anatin'ny fonao. Fa ny ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Tany ilay nitenen'i Jesosy eo fa tsy fonao. Donc ilay fahatongavan'ny fanjakan'Andriamanitra eto an-tany fa tsy hoe hay fanjakan'Andriamanitra izao any an-danitra any fa tsy ety an-tany. Aza adika vilana ohatran'izany ny soratra masina. Fa tsy adala Jesosy niteny mibebaha ianareo fa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Ary ho tonga anie ny fanjakanao. Ny ety an-tany, Madagasikara io, dia ho tahaky ny any an-danitra. Ary hatao anie ny sitraponao. Hitanao? Efa voasoratra izany hoe amin'io fotoana hahatongavan'io fanjakan'Andriamanitra io eto an-tany ny hahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra. Donc izany, tsy vao androany i Jesosy no nanao fanambarana mikasika an'ity fanjakana izay ho entiny Andriamatoa Marc Tatandraza eto Madagasikara ity, fa programa efa 2000 taona lasa izay. Ary izay no nahatonga an'i Jesosy hoe ho torina amin'izao tontolo izao ity fanjakan'Andriamanitra ity. Ambara ka hamafisina eto Madagasikara izao izao. Ka eto aho dia manao fanambarana amintsika ry vahoaka Malagasy an, fa efa zavatra voaomana hatramin'ny ela ity, ary tsy zavatra sangisangy fa tena zavatra efa napetrapetrak'i Jesosy. Ka eto am-pelatanako moa ny lalàna, lalam-panorenana, izay hanorenana an'io fanjakan'i Jesosy io eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Donc fa tsy sangisangy intsony ity zavatra ity fa zavatra efa voapetrapetraka. Ka dia ho tonga eny am-pelatananao ity lalam-panorenana ity an, amin'ny fotoana tsy ampoizinao. Satria ity lalam-panorenana ity dia zarazaranay amin'ny olona rehetra, na mpiasam-panjakana io, na olon-tsotra, na civil, dia zaranay amin'ity lalam-panorenana ity. Dia ho hitanao ato avokoa ny rafitra rehetrarehetra izay hitondran'i Jesosy izao fanjakana izao. Dia eo anao mety ho gaga amin'izay hoe hay kay tsy sangisangy ity zavatra ity fa tena efa misy lamina avy any an-danitra mihitsy izany kay nampitondrasina an'i Marc Tatandraza hitondrasana izao firenena izao. Ataoko fa tena eo anao vao ho tonga saina amin'izay hoe hay tena programan'i Jesosy ity an, fa tsy programan'olombelo intsony. Izao anie mahatonga izaho miteny aminareo mpanao politika hoe aza milatsaka intsony ianao fa manjary mifaninana amin'i Jesosy. Mijanona nareo mpanao politika fa ity zavatra ity fa tsy voasakanareo intsony. Mazava angamba zay teniko zay an! Fa dia misaotra anao an nagnaraka an'izay fandaharana fahatelo zay an! Fa dia mbola hiditra amin'ny lalindalina hatrany tsika, misaotra tompoko.